rivotoza fity olona fito namonyaingy 8 sy enina na traboina 7 sy 7 na fitatoerana piasan'ny fahasalamana CTC 19 mitaky ny andraisana azy ireo piasa mpanjakana pikatroka tim mila antsika ny firenena ho ny mpandrina nasionaly andoko tim manatitra ny araba tombo kilasy tongovavy tonga soa indrainao atao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao amin'ny tsy alatsinainy 2 febroary 2024 ity ampanajana sy ampitiavana tombo kilasy tongovavy no anasaokanao anaraka ny antsiprim-baovao hatramin'ny farany pejiny politika avy atrandry samihafa ny hoe mitsipaka ny lalam-panorenana sy mivoaka ny lalam-panorenana hoy ny Flora Valomanana Marika Ranamaly ny fanontaniany ireo mpanao gazety tao Fianaratsoa tsy midika ho fanginana manoloana ny tsy mety eto amin'ny firenena ny fanoana ny antokotima ny fitondrana fanavozana hoy ny fanamafisana nitondran'ny Flou National ny antokotika Madagasikara fanazavana ihany koa ny mety ho firotsahany na tsy amin'ny fifitianana ho Flou ampirenena manaraka tato-baovao Germaine Menjanary sary serindrantsary ny mbola havatsara tsy midika fanakipina maso manoloana ny tsy fanarandalana na ny fanitsakitsana ny androm-panjakana ny fanoanana ny fanavozana ho any antokotika Madagasikara miorona amin'ny fanajana lalam-pandrenana ny lalàna velona ary ny fitsipika demokratika ny fanavozana tsy manohitra ny voalazan'ny fitsarana avomba lalam-pandrenana ny antokotika Madagasikara raha nilaza fa mivoaka amin'ny voalazana lalam-pandrenana ny zava-misy eto Madagasikara hoy ny Flou Marika Ravalomanana samihafa zany hoe contre ny ACC contre anticonstitutionnel fa milaza fotsiny hoe mivoaka extra constitutionnel samihafa zany fa mifandraisana ny sasany azy hoe manohatra zay ino moa tenena koatran'izay efa zay zany zay mahatonga milaza hoe zay fantatro ny tenako zay fa milaza hoe zao zavatra ataonay mety zao zavatra ataonay dia mety azonao izy fa itsy mpanao gazety ary inoy tsara le fiteny samihafa manohatra sy ny hoe mivoaka hors constitutionnel extra constitutionnel zany le izy lafiny roa no tsy maintsy izoran'ny firenena raha ny fomba fitantanana ny firenena hoy hatrany ny Flou Marika Ravalomanana eo ny fandaminana ato anatiny mba tsy ivoaka amin'ny lalam-pandrenana mila mazava koa ny sotra itondrana ny firenena hoy ny fanamafisana za fa niresaka tamin'ny voalohany hoe misy lafiny anankiroa tsy maintsy atao ny atao anatiny zany ny national tsy maintsy mifanaraka tsara zay voalazana lalam-pandrenana zay mahatonga hoe tena tandrema amin'ny tsara ataony andraka Andriamaso zay fanarahana atao accord zany na feuille de route ary ny any ivelany tsy maintsy manaraka tsara fa sao dia tarohan-dralahy amin'le sazy eo tsika le sazy ingera milatsaka tsy olombitsy ny vidiny andray manontona izany zany mila mitandrina mandanjalanja tsara manamafy ny antokotika Madagasikara fa ijoro atrandry hoery politika tompona andraikitra manohana izay masoan'ny firenena sy ny vahoaka ary sahy manakina sy miteny rehefa misy lalana everina fa mitondra ny firenena iala amin'ny fototra ara-dalàna sy ara-demokratika efa nilaza fa manohana fa namaly fidela hoe zay tsy manohana fotsiny fatany asa mijoro zay miteny atreto mbola tsy afaka manatrika ireo fivoriana iraisampirenena i Madagasikara ary tsy afaka mifidy raha misy fanapahan-kevitra raisina araka ny nambarany Flou Marika Ravalomanana atrandry amitsika miteny zao mbola sanctionné aloha Madagasikara ohatra zao nanontany SADC nanontany Union africaine tsy mbola misy mazo manatrika le fivoriana reny tsika tsy mbola mazo miditra anatin'le any tsika zay mbola sanctionné azavoana roa zany efa miteny mbola tsisy akoatra ny ancien président mazo miditra no observateur fa tsy mazo mifidy taky ny fametrahana tondro zotra ny antokotima fa tsy nanasoniny fifanarahana nataon'ireo antoko politika voalaza fa 900 hoy ny mpanao gazety nametra-panontaniana tsy ho voafandrika reo amin'ny fanontaniana toy izany aho hoy kosa ny Flou Marika Ravalomanana raha namaly io fanontaniana io manana foto-kevitra ijoroany ny antokotima hoy ny fanamafisany za aloha dia tena tsy ho tafiditra anatin'izay piègenareo zany ny fanontaniana hoana fa izy mitondra eo dia fata zay tokony ataony dia izy mahita an'le le nilaza teny hoe régulateur dia manontany ACC izy hoe inona tokony atao fa zavatra tsy azo tsika lana fotsiny amin'ireo le communauté internationale reo tsy maintsy miresaka mifanandrisy lahatra aminy tsika hoe zay tsy mila feuille de route fa le façon-dreo dia raha manaiky izy dia manaiky tsy manaiky izy dia tsy maintsy manao feuille de route tsika fa ankoatra ireo dia isan'ny fanontaniana napetraky ny mpanao gazety ihany koa ny mety ho firotsahako fidin'ny Flou National ny tim
amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena manaraka. Mbola aloha loatra le izy satria mbola tsy manompo mbola fandaminana dao zany fa raha tonga fotoana itrana mipetraka averiko indray tsy ny atoko a tsy ny tim akory manaparetana tsisy maritra 100 taona na 200 taona ohatra ny anse izy zao ny Sud Afrique zay mahatonga hoe tsy hanao le culte de personnalité hoe zatsony fa le anarana hoe tim tsy maintsy ataontsika zay mialohan'ny mahasazy foana. Tsara trano moa ny mampatsiahy fa nandritra ny fampiarabanana tratran'ny taona nataony antoko tim matao fianarantsoa no namalin'ny filomarika Ravalomanana ireo fanontaniana ireo. Fantatra ihany koa fa itoy ny fitetezam-paritra ataony filompanorona ny antoko tim sy ny pro-politika nasionaly ifampizaram-baovao amin'ireo mpikatroka ao anatin'izao fanavozana izao. Atsika rehefa avy moa ny akon'izay vaovao nataony antokotiko Madagasikara tany fianaratsoa izay afa hotoizantsika ny fampalalam-baovao mifandraika indrindra amin'ny rivo-doza fito izay nandalo teto Madagasikara ny farany herinandro teo. Olona iray raim-pianakaviana enina telopolo taona namony ainga tototry ny tany vokatry ny firodanany trano teny amin'ny fokontany Andohamandry la Haute-Ville Antananarivo faharoa ny alahady vao mangiran-dratsy. Ankoatra azy olona enina namony ainga tamin'ireo distrika 7 ao anatin'ny faritra enina voakasiky ny rivo-doza raha nantotanisa nomeny BNDRC ny maraina teo. Analiny ihany koa ireo olona trabona sy tsy maintsy nafindra toerana vokatry ny takaitra ara-potodravitra ho araina ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny makasika izay eo amin'ny sariny Taiziny. Vovoka latsaka tamina zazakely iray tao Ambaniandriana tato amin'ity tokantrano tetỳ Andohamandry la Haute-Ville boriboritany faharoa ity sy ny fahitana ny rindrina tritra no nanaitra ny ankonana iray ka nafan'izy ireo ny antsony olona tao ambony sy ny voky ny trano 10 minitra mialoha ny rodanany tahaka izao. Sambola tao anaty torimaso ny rehetra tokony ho tamin'ny 3 ora sy sasany maraina tany hoany. Samy namonjy ny tena nivoaka ny trano ny rehetra ka tavela tsy nisy noraisana nakamaronetana. Sombitsombony sisa tsy potika tao anatin'izany. Ny alina izay mbola natory ny foazany zareo tao ambany dia nivoaka kely izay dia vao nivoaka kely tsy haiko 10 minitra angamba izay dia to dia nirodana ilay trano dia tena izany tebotebe dia izaho aloha izany to dia natahotra dia tonga dia tsy haiko hoe ilay fokony dobodoboka be dia to dia torana. Zareo avy aty ambany nahita le taniny latsaka nisy taniny latsaka izany avy aty avany ambony dia latsaka tamin'ilay zazakely dia zazakely ny zareo tao ambany dia avery zareo izany ohatran'ny hoe taitra satria nitomany ilay zazakely satria ilay zazakely mbola kely dia nijerevana satria jiro tapaka dia nampirehatra toritra dia nijerevana dia mijery zareo jerevana amin'izay efa ohatran'ny efa niataka izany le rindrina dia nizaira zareo vao taitra dia zaira zareo vao mifody dia namoanay tao ambony dia hoe mivoa daholo fa ohatran'ny hafahafa ny trano dia mivoaka izay dia rehefa mivoaka kelikely izay voaka 10 minitra izay dia to dia nirodana ilay trano. Raha vatao anatin'ny indray-pimaso ny trano ary nifatratra tamina tokantrano mpifanila podirindrina tamin'izy ireo tamin'ny toerana ambany izay misy ankonana roa. Tototry ny ranontany teo ampandrina ny raim-pianakaviana iray tsy salama ka voatery nosikirina rehefa mbola navita namaly ny antson'ireo fokon'olona nanafitra azy. Tsy tana nefa ny ain'ity raim-pianakaviana ity rehefa tonga tany amin'ny hopitaly izay vomafy teo amin'ny tongony ary mbola nianjeran'ny vato teo amin'ny lohany. Tara ny fahatongavany ny mpamonjy voana tamin'ny fotoana io ka ireo mponina manodidina noho ny famonjy sy ny fanometanana. 30 minitra tao aorian'ny rodanany trano no tafavoaka tao ny tenany raha ny fitantarany Zodany. Maty tsy nisy herinaratra ihany koa tamin'ny fotoana io ka nanamora ny fisokirana azy raha ny fanazavana. Teo amin'ny atsasakadiny teo zany misikotra an'ilay olona tato ny fokony olona mpiaramonina tetỳ tanàna niaraka taminay niaraka tamin'ny olona rehetra azo izy teo amin'ny tamin'ny 4 teo dia nety nanakany amin'ny hopitaly izy dia teo ny mono nyfandina tamin'ny pompier teny an-dalana dia ny pompier tonga teto aminay teto ihany namonjy anay teto izy tato amin'ity trano ity izy natory dia mba handeha navitraina ihany ngamby izy zany sendra ohatrany hoe efa naheno zavatra ngamby izy hoe zavatra ohatrany tsy haiko na inona no heniny dia ohatrany naiky ala teo am-pandriana izy tsy tafaly izy tamin'ilay zavatra nianjera dia voatsindro ny tongony dia izy nilatsika anakany ambony fandriana ohatr'izao dia tsy simba zany ny azy ny tarehany fa ny tongony ny tena voatsindro mafy tao amin'ilay ranotany sy le vato moa nisy vato malao koa moa zany nianjera teny amin'ny lohany fa izy mbola azonay tato izy zany tamin'izy tamin'ny bahoaka tonga teto mbola nateny ny roa izy hoe ato ahako vao naheno an'izay ny olona dia samy nioay azy tao
ny olona sasany a misabaky eo ambony ohatr'izao manipy an-tany ohatr'izao ary ny sasany ray a manilika mivoaka makany ivelany. Zay fomba nataonay fa tato kosa aloha tapaka ny jiro a tsy nisy courant tato a ka zay nahafahan'ny fokon'olona naka anazy vetivety. Io zao ny trano efitra anankiroa ty trano nisy anazy ty a fa tato amin'ity le nisy anazy ty ihany a ny tena vomafy a fa tatsika io arange nisy olona fa tsisy naninona le olona tatsy ka fa voaka somatsara izy nisy mianaka izy nitatsy vady anankiroa ary ny zanany anakefatra. Eny amin'ny 30 taona ity raim-pianakaviana namoniny ity ary namela manao tena sikamboty 3 menada. Tokantrano valo kosa no voakasika mivantana tamin'ny tranga izy ireo izay efa samy namonjy ny fianakaviany ny ankamaroany. Amin'io dia nisafidy zany zareo ny petraka any amin'ny fianakaviany tsirairay avy dia nitsoforanandro izy io zany mety zay satria raha zay mahasoan'zareo zany dia tsika koa tsy sarotiny zany safidy zareo any amin'ny fianakaviany tsirairay avy. Faneniny tamin'ny trano rodana tety an-toerana ity raha ny fanazavana hatramin'ny nanomboan'ny fahavaratra ankoatra ny fiotsahan'ny tany sy ny fatapahany lalana vezivezen'ny mponina. Efa maro ny fanentanana atao amin'ireo mponina ety amin'ny faritra avo rehefa vanim-potoana ny fahavaratra hisoroana ny tranga tahaka izao indrindra ireo amin'ireo toerana marefo sy trano ahina irodana. Tsy ampy anefa ny fahafahan'ny fokotany manaparitaka ny antsoantso ka tsy ahafahana tena manao ny asa. Misy amin'ireo mponina ihany koa no tsy mety miala amin'ny toerana ka voatery tsy maintsy ampinaovina taratasy hoy ny fanazavana. Amam-bolana maromaro kely teza no nefa nanao nametaka afisy azy a dia efa nanetana. Ny olana kely fotsiny koa zany amin'io zany amin'ny fampitaovana zany fampandrenesana dia azy aloha tsy manana megafone efa zay eo miezaka ina ny système zaona zay faran'zaigna mba satria teo ny vava zany mandeha dia ny afisy azy dia ny fanetanany any zay nisy ny chef secteur sy vomera paritaka izy re zany tsy maintsy manao ny asa zay baiko menao ana amin'ny birao hoe tsy maintsy mampandre olontsika dia tsy maintsy mitilitsika ifotony izy anytrano atahorana dia ampandrenesana zao ny information amena anazy dia manapa-kevitra ry zareo zay koa moa nisy nametraka hoe tena danger nisy olona teo danger dia nitenena hoe raha vao tsy ala nareo dia alohantsika alohanareo manao engagement zany eo amin'ny fokotany aloha. Ankoatra ny teto amin'ny fokotany Andohamandry tamboho iray no nirodana tamin'ny ora maraina ka niteraka fahasimbana lehibe tamin'ny trano iray teny Tsiadana. Nateo aza ny fahavoazana tsy nisy kosa ny ainana fohy. Tany ampanaovana iraka ny tompo-trano tamin'ny fotoana io ka tsy nisy olana natory tao amin'ilay efitra nandritra ny fisehon'ny loza. Raha ny vaovao, trano maro manodidina ihany koa no niaran'ny fianjeran'ny tamboho ka samy nahitana fahasimbana avokoa. Ankoatra ny fahavoazana arakolona, navisatra ihany koa ny fahavoazana ara-potidrafitrasa tamin'ny ankamaroan'ny toerana no lalovan'ny rivotoza fity. Ho an'ny Soalala, mbola miato ny famatsiana herinaratra no ny fahasimban'ny fotidrafitrasa raha ny fampitam-baovao. Ho an'ny Mahajanga faharoa, tombanana ho 700 ny fambolena sy ny fiompiana no simba sy dibo-trano tanteraka amin'izao. Raha 700 ny tanàna no dibo-trano tanteraka. Tafakatra valo amin'ny 507 sy 9 ireo traboina izay mitsinjara amina tokantrano 704 sy iray alina. Miisa 707 sy 7 alina kosa ireo tsy maintsy nafindra toerana. Mahatratra 3 sy 7 sy iray alina ny trano dibo-drano. 9 sy 7 sy arivo simba amin'ny ampahany ary 9 sy 7 sy arivo simba tanteraka. Misy 7 kosa ny efitrano fianarana voakasiky ny loza, 7 amin'ireo simba amin'ny ampahany, 15 kosa simba tanteraka. Manodidina izay vaovao izay tsy afabela afa miaina anaty tahotra sy ororo atrangy ny mponina eny amin'ny faritra iva sy ireo manamorona ny renirano rehefa vanim-potoana ny orana tahaka izao. Tsy misy anavahana azy intsony ny rano maloto sy madio toy ny eny Andavamamba Anjezika. Efa tsikafo nanova ny tanina ao an-trano sy mitsena eny am-baravarakely hoy ireo mponina. Tsy mijery ny fahavoazana treto fa ireo mponina ihany no miezaka manao ny tsy papaika hanamboarana tetezana azo izay tsy mahavita taona akory izay ifamezivezen'izy ireo eny an-toerana. Ankoatra io, nahazo fampitandremana loza mitatao amin'ny tondra-drano ireo komina andalova ny renirano Sisaony noho ny fefilo-havanana eny Ampahitrosy izay manambana ovaky. Fanadiadiana eo amin'ny sariny Tahirina.
hoarantsika eo ihany makasika izay vaovao izay rehefa vonona ny sary afa makasika manoloana ny fahavoazana izay natetraky ny fandalovany rivodoza fitisy tamin'ny farany herinandro teo izay dia nijery ifotony ny nahazo ireo trabona tao majanga sy tany amin'ny distrika ny Soalala ny filohan'ny fanavozana sy ny delegasion nandotariny vary fanampina arabola rivotovana no natolotra ireo trabona manodidina ny 700 izay mitoby eo amin'ny EPP tsara mandroso sy ny EPP fiopio ary koa atao amin'ny distrika ny Soalala ny antsiprian'izay eo amin'ny rindran-tsariny ny artanjona. Fanomezana vary 570 taona fanampina arabola mitetina 30 tapitrisa ariary ho an'ireo traboina manodidina ny 700 mitoby ao amin'ny EPP tsara mandroso no nataony fitondram-panjakana malagasy ny andritra ny fitsidiany ho an'ny voalohany ny volana febroary. Nitsidika ireo traboina monina ao amin'ny EPP fiopio ihany koa ny filoham-panjakana sy ny vadina niaraka tamin'ny delegasion notariny. Efa miasa ato ny BNGRC efa misy sakafo meny ao zarany isaky ny fianakaviana anatin'ny 5 andro fa izahay amin'ny présidence mitondra zay mbo andalana izy io fa mety efa mety tonga androany hariva na maray raha tsy tapaky ladran'iny mitondra vary 570 tonne ho an'ny faritra tia Majunga faritra tia Majunga zay traboina rehetra no homena an'izay ka apetrako eto aminareo eto zao misy 420 fianakaviana dia aminay amin'ny présidence mahazo gony ray isaky ny fianakaviana. Ankoatran'izay ahampijano vola ho amin'ny tompon'andraikitra eto mba hanampy anareo eo 10 tapitrisa ho anareo eto. Manaraka an'izay mitodika aminao monsieur le préfet angalanareo groupe électrogène tsy haiko firy KVA andefasanareo jiro ato mba tsy ho maizy n'olo ato fa tsy mitamina. Isan'ny distrika notsidian'ny filoham-panjakana ihany koa ny tao Soalala ka tao anatin'izany ny komina Andranomavo, Ambohipaka, Soalala, Ankasakasaka. Ankoatra ny vary ray gony isa-tokantrano miampy ireo fanampina ara-tsakafo hafa sy ara-pitaovana dia nanolotra vola 50 tapitrisa ariary ihany koa ny fitondrana ho fanampina ireo fianakaviana ny aramboina ireo. Andriamatoa Betanana, andriamatoa Tsombavavahoaka manome vola kely fampaherezana fondran'ny Piniania ary fampaherezana an'ireo zay tena ny aramboina kelikely ny fanampina dia mbola andalana ny vary ny taona ary ezaka zahay monsieur le député fongavana ciment sy taona tia Soalala famboarana reo tanàna sy voatery izay mpandeha fa taona tsikelikely zay andriamatoa Tsombavavahoaka andriamatoa Betanana mampalahelo akisoatazao eto Madagasikara dia misy vola raha mety aminareo adaniko amin'ny andriamatoa Betanana fomba odranomasony velona zay amin'ny namoy ny fianakaviany sy ho fanampina an'ireo tena an'ireo tena miara-ina moa zany ka voina vola 50 tapitrisa monsieur le maire ajarina eo ny ankoatran'izay dia ho avy kelikely eo fanampina fampahitako nananaky. Nanamafy ny fanjakana fa laharam-pahamehana ny fiahina ireo traboina ary tsy avela hiatrika irery ny fahavoazana ateraky ny voina ny vahoaka. Ezaka iaraha-mientana hoy ny fanamariana no ahafahana manarana tsikelikely ny fiainan'ireo fianakaviana traboina sy mamerina ny fanantenana any anivon'ireo faritra voakasika. Koa satria efa vonona ny sary mirakitra ny fanadihadiana teny Andavamamba Anjesika ao rahantsika vetrany makasika izay. Tsy misy anavana azy intsony ny rano maloto sy madio fa tsy maintsy roboany ety Andavamamba Anjesika. Tafiditra any anaty rano avokoa ny fako sy maloto rehetra entiny rano vokatry ny orany kija ny farany herinandro teo. Hatramin'ny nanomboany fotoam-pahavaratra tsy afabela fa miakatra tahaka izao ny rano ety amin'ny faritra Iva. Tapitra marary avokoa ny zaza sy ny ankizy rehetra no ny fofona mandona ao an-trano. Babena sakelena ihany koa ny ankizy tahotra ny fianjerana no tsy fisiany ny fototra-vitrasa na misy fa tsy zarizary. Sakafo mandondogna varovarana
dia aveo koa moa ny fiarahamonina sy mifidy fa tonga dia amin'ny rano fotsiny magnaro maloto amiko dia le tsy maintsy miroboka anao lakany anao le tsy ampety valaparana lakany io misy maratra foana mihitsy zany mandeha surtout izy rehefa le miakatra be iny na ny ankizy na ny olon-dehibe rehefa mandeha amin'ity tena maratra foana satria tena mandratra tetezana io rehefa malama indrindraindrindra tena tapaka tamika misy tena to dia mizaitra mihitsy miandry ny ritsa zay vao akobanina anaty mivoaka ty atokotany roboana dia asiana lamba kely amin'ny reny batery sy an'ireny dia mamafatongotra ny ankizy kely tena tsy salama daholo mihitsy amin'le rano koa efa miaina io dia miakatra le fofona dia maratra tsy vitsy ireo maratra sy tapatongotra mianjerana atorona ety an-toerana raha ny fitarainana hatramin'izao nateo aza ny antsovonjy nataon'ny mponina tsy misy mpijery izy ireo ny samy mponina ihany no mifampitoana sy mifanentana manamboatra tetezakazo iampitany na samy mamorona sy manangona lamba maromaro natao andehanana ny any an-trano kosa samy manao izay tsy alina ny entana babiana izy mandeha mianatsy babiana pitaina amin'ny rano rehefa mandeha mianatra efa miloko-drano ny lalana tsy le voatsatsan'le rano dia tonga dia marary ny kibo voatsatsan'le rano izay mponina ihany manamboatra anazy rehefa tonga ny tondradrano be dia izay ihany manao anazy iny angalana 5 milisa tsany efa tsy maintsy ambarina ny lalana efa tsy hitako izay vokatsy le lalam-barina rehefa le mandeha makaranina itony zanakaitony ihany menjera ao makarana iny ambony tetezana iny mampitaraina ny mpony ety an-toerana ihany koa ny fisian'ny andrin-jiro iray mety ampidi-doza azy ireo noho ny fahasimbany efa boboka ka mitady enjery zany no mbola mitselatselatra ihany koa rehefa avy ny orana ka miteraka fahasimbany ireo fitaovana ao an-trano efa andro maromaro zao no nitondra fitarainana ireo mponina manoloana zany teny amin'ireo tompona andraikitra saingy tsy nisy valiny mbola notakiana eninalina ariary ihany koa izy ireo raha ny fanazavana misy afo milatsaka be mihitsy io rehefa mirehatra be dia efa tany an-jirama zay nefa tsy hanony ry zareo mihitsy fa mijery fahatonona angamba nisy voaka ety rehefa mirehatra io dia tsy mandeha le jiro ny teleanay zao simba mahitsy ny amin'le izy hoe mandoy eninalina hono nefa nito izay rehetrarehetra mampiasa ny photo io daholo dia rehefa mirehatra le izy dia to dia tapaka le jiro avy eo nefa izay mampiasa fatana courant teleanay zao simba mihitsy ankoatra ny any amin'ny faritra iva efa manambana ireo mponina manamorona ny fefilo ihany koa ny fiakarany rano na dia tsy mbola tena niakatra azy izany ho ny fanazavany mponina efa maro ireo mifindrany amin'ny avana sy manomboka mitaona entana tsikelikely efa mitady anasasaka ny trano ny rano ary ahina ny akaran'izany raha mitoy ny rojakorana efa manomboka miakatra izy io mitaitaira ihany mitsanona ina irota taitaina ianao amin'ny ankizy kely ny ankizy kely zany tena taitainana sy mifimpiana kely izay ananana kelinao ka zay zao ety ihany misy anay fa tsy manana kaly akoatriny ety dia miakatra makany amin'ny CG na EPP le rano zany zao io zao vao manomboka miakatra dia le amin'ny alina zany zay tsy dia matory firy fa somary mijerijery rano ihany satria ny ato rano somary mijerijery ihany zany tamin'ity zany tsy dia natahorana firy le avaty satria nisy an'le rano vaky le tary anankiroa dia lasa ohatra miparitaka le rano dia eo mahatonga anazy tsy hoe tsy tena hoe tsy misy niakatra zany avaty isan'ireo komina lasibatra isaky ny fotoam-pahavaratra tahaka izao ny komina ampita-tafika atreto mbola tsy misy ny traboina amin'ny tompona andraikitra na izany aza mitoy ny fanentanana atao amin'ireo mponina hiala amin'ny toerana rehefa misy trangahina eo ihany koa ny fanadiovan'ireo lakan-drano samihafa ahafahan'ny rano mivarina isorohana ny rano tondraka dia atreto aloha mbola tsy dia hisy atahorana makasika ny reno sisona dia tsisy aloha zany atreto ny trabona na plaza taty aminay na izany na tsy zany tamin'ny asabotsy arivo izay tokony sabo tamin'ny 9 arivo teo efa nandeha nijery rano dia efa nanafatra nanao tamtamma nilaza tamin'ny vahoaka rehetra manamorona ny reno sisona fa tokony hamonjy toerana avo izy satria le siklona mbola teo mba isoroana ny loza dia nanafatra izay mamonjea toerana avo ianareo izay mipetraka eny morony sisona amin'ny toerana iva dia atreto aloha zany tsisy ny olana manambana hovaky ny fefilohavanana manamorona ny renirano sisona eny ampahitrosy amin'izao mbola mitoetra hatrany araka izany firazana loza mitatao miloko mena amin'ny tondra-drano ho an'ny komina ampahitrosy soalandy ankady vorobe ampanefy soavina ary anosato andrefana raha ho an'ny renirano sisona eo ampita-tafika dia nahitana fidinana ny avon'ny rano raha mitaina tamin'ny maraina teo hoy ny apipa makasika ny renirano ny sisona manokana raifa 70 metatra ny avon'ny renirano sisona eo amin'ny mardrefy andramasiny nidina
ohatra faingo telopolo ny avony rano saingy iankina amin'ny fivoarany tetry ny andro ny fivoarany ato anatin'ny rombeny folora manaraka roa faingo sivy amin'ny telopolo kosa ny avony sisony amin'ny maridrefina ampitatafika niakatra ohatra faingo 5 metatra izany tato anatin'ny valora saingy idina trano izany mandritra ny rombeny folora manaraka 3 metatra ny famitandremana mavo miloza manambana eo ampitatafika lafomavao afa tanteraka kosa indray nankasitraka sy nanome lanja ny ezaka vitany Madagasikara tao anatin'ny 3 volana farany ny vondrona afrikana araka ny fanambarana ofisialy navoaka ny fiadidina ny fanavaozana ny republika taotry ny fionana tamin'ny filohan'ny fanavaozana ny republika kolonely Mikael Randrianirina omaly alady 2 febroary dia nanambara ny iraka manoka ny vondrona afrikana ho an'ny Madagasikara Mohamed Idriss Farah fahita taratra ny fandrosoana ara-politika ara-toekarena ary ara-tsosialy teto amin'ny firenena araka ny fanazavana vokatry ny etsika sy ny fanapa-kevitra noraisin'ny fitondrana no nahafanana mafindray ny fitokisany sehatra iraisam-pirenena ka isan'ny manohana izany vondrona afrikana no tsindrina manokana fanateo aza ny fepitona foy dia fahita mazava ny fiovana sy ny fivoarana izay manokatra lalana vaovao any ny fanarenana ny firenena nanambara ihany koa ny vondrona afrikana fa manohana tanteraka ny vanim-potoana tezami teto Madagasikara vinavinaina aharitra 7 volana ho fanamafisana ny fandriampahalemana ny fitoniana ara-politika ary ny fanarenana ireo rafitra fototra ilaina amin'ny fampandrosoana tsy aivina fa efa nitsidika ny Madagasikara ny volana novambra lasa teo ny iraka manoka ny vondrona afrikana ary efa nanamafy tamin'izany ny fanohana ny fizotro ny tetezamita sy ny ezaka famerenana ny filaminana sy ny fitokisany iraisam-pirenena no mafisin'izy ireo fa hijoro hatrany eo anilany Madagasikara ny vondrona afrikana mandra-pavita ny tetezamita sy ny fanarenana maharitra fatotosa androany ny famindra-pitantanana teo amin'ny filohan'ny filankevim-pitantanana teo aloha Joël Randriamandranto sy ny filohan'ny filankevim-pitantanana vaovao Andrianena Rabarso eo amin'iviny Economic Development Board of Madagascar na ny UDBM mpitsara nivoaka avy tao amin'ny ENMG ity filohan'ny filankevim-pitantanana ny UDBM ity izay filohan'ny filankevim-pitantanana teo aloha 20 ireo administrateur eo amin'iviny UDBM ka ny 20 amin'ireo avy amin'ny fanjakana ahitana ny primature sy ireo ministra 10 avy amin'ny sehatra tsy miankina fovonana iarahan'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina miasa ny EDBM hiteraka fampandrosoana iombonana anintona ireo mpampiasa vola na vahiny na teratany eo amin'ny vaovaony sosialy kosa indray ny lanja sora-baventy ny rotra anakeny amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ireo mpiasa ny CTC 19 nandritra ny Covid-19 androany izay mitaky ny andraisana azy ireo mpiasa mpanjakana nilazany tsy emotra amin'ny fitakiana ataony izy ireo raha tsy mivaly fitakiana efa ny fanarahana io fanampanazavana mitaky ny ampiarana ny fifanarana sy fampalantenana natao azy ireo fa ho raisina mpiasa-mpanjakana ireo mpiasa ny CTC 19 nandritra ny valanaretina Covid-19 mahatsiaro tena voarirarira tanteraka izy ireo satria fanampanovana taratasy mirakitra ny fandraisana azy nanomboka tamin'ny taona 2022 kanefa tsy mbola nahita mangirana efa taona tsy aoriana 700 izy ireo tamin'izany saingy mbola misy 300 ireo tsy mbola voaray nampanantenana zay efa ho recrutena nomboka tamin'ny 27 avril 2022 efa nampananterina dossier zay tamin'izay fotoana zay fa juska amizay mbola tsy recruté dia arirariran'olona foana zay zaka manontany ahoana recrutement le CTC zay tsy tavela amizao zao eo amin'ny 300 eo farafabisaka fa 700 zay teo aloha fa ny médecin moa zany efa ny recrutena daholo dia ny chauffeur efa ny sage-femme ny infirmier ny adjoint ny admin zay tsy zay ta ny lanja sora-baventy ny rohatra anakeny amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ireto mpisehatra amin'ny fahasalamana ireto androany ny lazany tsy emotra izy ireo fa noho hiatrany ny fitakiana mandra-pisiny valiny andrasana ny tohiny pejiny politika kosa indray tsy fotoana ifampizarazarana intsony izao fa fotoana anangonana ezy ho an'ny fanorenana firenena vanina sy mendrika ny vahoaka malagasy hoy ny mpandrindra nasionaly ny antoko tsiky Madagasikara tao Fianaratsoa misy andraikitra sanina mampikatroka sy mpikambana antoko timma hoy ny fanamafisany Germaine Menjanary sy mbola avatsara no mitatitra amintsika ny antsiprimo vaovao
tsy fotoana ifampizarazarana intsony izao fa fotoana anangonana sy amindronana ny hery satria mila antsika ny firenena vanina no kinasa ho an'i Madagasikara, firenena mendrika sazany vahoaka malagasy hoy ny mpandrindra nasionaly ny antoko-tiko i Madagasikara. Malagasy manan-kasina sy manana fiainana mendrika no averina eto amin'ity nosy manan-karena ity. Manana andraikitra amin'izany ireo mpikambana rehetra hoy ny mpandrindra nasionaly ny antoko-timo. Ripiray antoko amiko, ny fitsapana nolalovana dia tsy natao andravana fa natao anefena, tsy natao akivy fa natao anomana ho amin'ny zavatra lehibe kokoa, ho amin'ny adidy ambony kokoa ary ho amin'ny andraikitra goavana kokoa. Ko anio tonga ny fotoana tsy fampisaraham-bazana intsony fa ifamatorana, tonga ny fotoana tsy saratsarana fa ivondronana, ary tonga ny fotoana anangonana ny rehetra ho hery iray, ho aina iray, ho tanjona iray, satria miantso atsika indray ny firenena, antsoy ny tantara indray isika, antsoiny isika andray andraikitra ho an'ny firenena, antsoiny isika anomana no avy, tsy ho antsika intsony fa ho an'ireo namana tavela teny an-dalana, ho an'ireo malagasy rehetra izay lavy teny am-pitolomana, ary ho an'ny taranaka mbola ho avy izay miankina amin'ny fijoroantsika anio. Kora mbola misy lay fitiava-tanindrazana manosika anao, lay fitsinjovana ny hafa mampirisika anao, ary lay fitadiavana ny marina izay masoa anao, dia anangana indray isika, na eo ambonin'ny faharavana azy anangana indray isika amin'ny fahamarinana sy amin'ny fahamasinana. Mitaky andraikitra ny mahatimy hoy ny fanamafisana, adidiny manao tsara ary adidiny mijoroan'ny fiarahamonina sy ny piraitanindrazana. Izay mitovy fijery amin'ny antoko momba ireo teboka ireo ho an'ny firenena dia namany antoko-timo ary tokony ifandray amin'ny antoko hoy ny fanamafisana. Tany mafy ny lefony fanantenana ary raiso ny sabatry ny fitiavana, ry tanora ny tiky Madagasikara, ry vehivavy ny tiky Madagasikara miomana. Ianao zay mbola tsaha mitsangana, fa raha mikambana isika rehetra tsy misy mandresy atsika. Satria madio ny tanjona, satria masina ny iraka, satria ambony ny adidy, ary indrindra satria isika ny tiky Madagasikara, ary ny tiky Madagasikara tsy ho levina mandrakizay. Ny firaisankina sy ny fandraisana andraikitra no antoko ny fanorenana any Madagasikara vanona sy mendrika, misokatra ho an'izay rehetra maniry ny ijoro ho an'ny fahamarinana sy ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy ny antoko, satria fanorenana iombonana no lalana tokana ahafahana manarina ity nosy manan-karena ity hoy hatrany ny mpandrindra nasionaly ny antoko-timo. 20 taona nijoroana teo amin'ny sehatra politika eto Madagasikara ny antoko-tiko i Madagasikara. Na dia tsy eo amin'ny fitondrana azy amin'izao fotoana izao ny TIM dia mbola mijoro ho hery politika amin'ny manan-danja, mitana ny andraikiny amin'ny ady hevitra sy ny fanarana akaiky ny raharam-pirenena. Midika izany fa mbola maro ireo liana amin'ny vinapetraky ny antoko ho hery solombavam-bahoaka nandritra ny lanonana tao Fianarantsoa. Sary sy ny rantsariny mbola avatsara. Ny sehatra nandritra ny 20 taona teo amin'ny tontolo politika malagasy ny antoko-tiko i Madagasikara, izay mametraka azy ho anisan'ireo antoko-tranainy sy nandalo dingana maro teo amin'ny tantarany firenena. Efa nitondra ny firenena ny antoko-timo ka nafantarana azy manokana tamin'ny foto-kevitra momba ny fanavaozana, ny fananganana foto-drafitrasa ary fanatsarana ny toe-karena taorian'ny krizy goavana ny taona 2010. Na dia tsy eo amin'ny fitondrana intsony aza ny TIM amin'izao fotoana izao dia mbola manana lanja eo amin'ny sehatra politika ny antoko, manana ery ara-politika ny antoko sy ny filompanorona Marc Ravalomanana izay mbola mitana andraikitra lehibe ao anatin'ny ady hevitra nasionaly sy ny raharam-pirenena. Ny antoko-tiko Madagasikara dia efa 20 taona nijoroana ary fantatsika tsara rehefa nitantana Andriamatofiloha, fantatsika tsara ihany koa ny sedra ny ainana nisy teo tamin'ny tanjiny firenena, ary amin'izao fotoana izao fantatsika tsara koa aiza ho aiza ny toerana misy ny firenena, gisa ny firenena amin'izao tsika miteny izao, ka zay no anisan'ny nahatonga le fanovana sy fanavaozana dia minitso matoky izay fa hiara-dalana isika
anova ny zavatra misy ato amin'ny tany sy ny firenena mba ahafahantsika manana zanaka mahay, mahafantatra, mahalala ary tafita amin'ny fianarana. Ka eto anareo zanaka fianaratra io izay faritra mamokatra sy mamboly tombontsoa ngeza be ho anareo ny fisokafan'ny orinasa tiako sady manome asa manome fahafinaretana mpinana ny mpamboly ny mpiopy izay reharehantsika koa satria vita malagasy vokatra malagasy. Nateo aza ny sedra nolalovany antoko nandritra ny taona maro dia mbola manana fototra-panoana tsy azo tsinotsiniavina ny antoko timy indrindra any amin'ireo tanan-dehibe sy amin'ireo olom-pirenena mbola mino ny vinan'ny firenena vanona izay entiny. Miantso ny malagasy joro ametraka io vina io ho tombotsoan'ny firenena hoy ny fanamafisana. Io anareo tanora ny tena hoavy ny firenena andindrindriny tanora mipetraka amin'ny fokotany tsirairay raha tamin'ny andro ampatsifo tam'izay mbola ny andro tany amin'ny EPP dia tena filombana amin'nata angamba nefa ny soparan'ny zareo teo aloha tamin'ny andro tokolara tsy mandrava nanao an'le vato hoe izy ny sebaziny hatrany amin'ny fokotany hoe raha te androzy ty Madagasikara ty tompoa dia ny any amin'ny fokotany nataovy tsara. Ohatr'izay koa nataon'ny fitondra teo aloha mojikanja mitosika famelo inona fotsimbariny efa vonono aza manaiky an'izay tsofa tena ijorontsika tanora jorantsika raka amin'ny fokotany ataovy mafika tsara fa tena tsy vita mivavy izy ty fa tena andao jerena le taranaka atsika mbola araroty tena filoateo hoe mbola velony aiky anatsoa Madagasikara. Antoko politika manana traikefa sy lanjany ny tiako Madagasikara ary mijanona ho isan'ireo hery politika tsy azo hodiny tsy hita amin'ny famolavolana ny hoavin'ny Madagasikara ho iatrany ny fanamafisana. Ao anatin'ny rafitra politika dia manandanja lehibe ny tanora sy ny vehivavy. Noho izany sy ny antokontsika Madagasikara dia manana rafitra manokana ho an'ireo vondrona roa ireo. Rafitra izay mitondra hery, fanavaozana ary fandraisana anjara mivantana eo amin'ny fiarahamonina sy ny izy politika nasionaly ka tsy azo atao atsirambina ho ny fanazavana. Avonina ireo mpikatroka hitondra fanovana ho an'ny antoko araka izao fanadihadiana manaraka izao. Anisany hery lehibe indrindra eo amin'ny fiarahamonina malagasy ny tanora, zava-dehibe ho an'ny antoko politika tiako Madagasikara na ny timy. Ny fananana drafitra manokana mikendry ny tanora satria izy ireo no fototry ny ankehitriny sy ny antoko ny hoavy. Ilaina ny fanamafisana ny drafitra ho an'ny tanora izay efa misy iainana ao anatin'ny antoko amin'izao hoy ireo tanora timy mafianaran-tsoa. Amin'ny alalan'ny fanofanana ara-politika, ara-pitondratena ary ara-teknika dia voaomana ireo tanora andray andraikitra ao anatin'ny antoko sy eo amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena hoy ny fanamafisana. Maro ny olona no leo politika indrindra fa ny tanora dia ozy hoe noezahana ny lotona ny fanaovana politika tatoato tanatin'ny 9 taona 7 taona dia naloto ny fanaovana politika dia ankehitriny dia te hitaona ny tanora tsika androany andao manao politika tsika andao fa misy anoany misy antoko anankiray zay tena manao inona mamelona maso ny tanora manao inona koa manao izay ahafahan'ny tanora velona somatsara dia ozy hoe ato anatin'ny antoko tiako Madagasikara no antoko velona afaka hidirantsika eto plasy tokovavy. Aza misalasatsika tanora manao politika, aza misalasatsika tanora mandray andraikitra. Nanamafy ny fahavononana ireo vehivavy tima ao amin'ny faritany misy azy ary andrisika ny mpikambana sy ny vahoaka anaraka ny soatoavina sy ny vina ny antoko. Goavana ny vina apetraky ny antoko timy ho an'ny fiarahamonina malagasy ka tsy anaovana antsirambina fa andray andraikitra hoy ny fanamafisana. Satria ny antoko tiako Madagasikara dia velona sy miaina ary tena matanjaka. Hiezaka hampandroso sy hamena maso anao anay vehivavy tiako eto tsy anara-tsy ho Andriamatoako loha. Hanao tongotra miara-manindrako, hanao soroka miara-milanja amin'izany atao hoe fampandrosoana izany. Sa homena tondromaso ny antsianara soa fa tany misy ampela mahery, misy tanora ary misy ray aman-dreny. Ka ny teny omenay Andriamatoako loha dia tsotra ihany. Matikia ny maminda nao fangay at vehivavy hitanan'ny sofiny. Fifaliana lehibe ho anay tokoa ny fahatongavanao eto.
mitarona ro atao be fa ny asa ry tokony himanena ao misy fitarana izay manao hoe sa ny rano horisa fa ny amalina ho haza izay ro agnatanana amin'ny tenatsika mianakavy na tia manao na sino dia mitongava midira vana tsapare tompoko ny tiako Madagasikara dia tsamba ranony topaka tonga namana vao mavomavo fagnahy président ranony masiatrako tonga namana vao ravoravo tsy mpikambana fe-pikambana fotsiny ny tanora sy ny vehivavy eo anivony antokotiko i Madagasikara hoy ny filoha Marc Ravalomanana fa ery mivaingana sy mpanamafy ny antoko mitarika ny fanavaozana ary manamafy ny firaisan-kinany antoko manerana ny faritra sy ny sehatra nasionaly antoko ny fanorenana maharitra sy Madagasikara vanona ho an'ny vahoaka malagasy ny fandraisana anjara mavitrika ireo sokajy ireo hoy ny fanamafisana mbola tsy vita ny tolona hoy ny fanamafisana solitena n'ireo mpikatroka tiako Madagasikara ao anatin'ny rafitra enina mandrafitra ny distrika ny Fianaratsoa naneo ny fahavononany anamafiorina ny fototry ny antoko izy ireo ny antsipirianjay eo amin'ny sariny mbola avatsara mbola iretsika mijoro eto manana ny rafitra isaky ny ambaratonga ary mbola tsy miambotra atoko matanjaka indrindra eto Madagasikara tsy resy zany isika fa ninina loresena nampiarana ny tsendry azo lena sy ny fanapara-pahefana tonga zao ny fotoana nanomboka tamin'ny farany taona iny misy farany raha jiaby hoy ny fitenena ka dia manomboka mipoitra ny masoandro tsy avelatsika nefa zany tsy hibalika na iletika fa fotoana lehibe iny risipom-pirenena iny sy ny fanantenana lehibe iny tamin'ny farany taona iny ka tsy avelatsika ho sosoa voatapidrano zany efa napotsika zany fa manatentsika fa hiarina ny firenena mba hita ny anjara masoandro ny rehetra ary tsy ho gisitra ty Madagasikara ty fa ataotsika ho toizantsika ny fanosoana zay efa natomboka tao alohan'ny 2024 zay nitaritin'ny atokontsika sy ny lehibe atsika araka ny fahatongavana eto zao dia mbola manome toky zahay fa mbola tsy miala mihitsy maro moa ny teny tamin'ny renitolona regny hoe zay nitarika an'izao zay nitarika an'izao tsy adiakevitra zany samby nitolona ny rehetrarehetra fa ngamba tsy ho adintsika le nanomboka 2009 ka hatramin'izao mbola tsy vita ny tolona ka izay ny anatanana antsika rehetrarehetra miara-mitolona rehetrarehetra sy mpikambana rehetrarehetra na sy mpikambana fa mbola misy tolona lehibe ho atrentsika ka ho poriporisika amin'ny alalan'ny asa zay manang'olo i Madagasikara manang'olo itiko Madagasikara mila olo itiko Madagasikara mila olo i Madagasikara zay ny zavatra iainasika amin'izao fotoan'izao metehitra amin'izao aminao zany monsieur le président mila olo itiko Madagasikara mila olo hiara-dia aminao hankany amin'ny lalana zay ny matimatesany vahoaka malagasy na andritrany taona maromaro hatramin'ny zorana tamin'ny andrasiraka nidimbazany Zafelbera nidimbazany de mpitondra teo hoe nisy fanantenana ao ny fony vahoaka sy mety maty dia ny elan'ny Madagasikara amin'ny fahantrana tsy tateraka zany hatramin'izao mahatokanao zay monsieur le président izay ny moromany moa le malaza hoe beten'ny vohitra sary tampanisoa nefa misy matoky zay aza matahotra anao fa mora mansona any tsy zay tany na tsy resy tamin'ny fividianana anao ray manontolo hatramizay mandrafina ny ary tsy ho resy mihitsy anao amin'ny filatrahana manarakarehetra manometoky zay président dia maka hery anao zay raha misy fanenjena anao amin'izao fotoana zao a ny any farany manenjika fa ny any aloha no enjeny tsy miala aminao zahay mafy nahazo ay zay vonona aminao hidrofaka mazaya asiala aminao zay mandretra volamena lasaka movoka na monsieur le président kosaina vomaika mamiratra
saidy ny finoana kosa indray ny aray mombombavaka tamin'ireo mpino tao amin'ny FGKM Kristy fahazavana fiavaozany ambato sidikaina fianaratsoa ny filoha Ravalomanana fiangonana izay andala mpanamboarana fitoam-pivavahana nanamarika firaisankina sy fifambozarana ara-panahy izay nentina nanamafisana ny finoana sy ny fanantenana no niarahan'ny filoha Ravalomanana sy ireo kristianina eo anivony ity fiangonana ity eo andala mpanamboarana sy fanitarana ny fiangonana amin'izao fotoana izao ka nanambara ny filoha Marika Ravalomanana fa anoana sy anampy ny fiangonana amin'ny fanatanterana izany asa izany anotsindriny fa tsy natao hitahiry ho an'ny tena irery ny soa azo avy amin'Andriamanitra fa natao indrindra izara izany ho an'ny hafa ankoatra izay dia nasongadiny manokana ny mahazava-dehibe ny fiahiana sy fijerena manokana ireo tanora ny fiangonana ho antoka iray ho amin'ny ho avin'ny fiangonana sy ny fiarahamonina ny finoana no fototra ahafana manatanteraka ny asa sy miatrika ireo fanamby eo amin'ny fiainana atao ry ny fanompo-pivavahana moa dia nisy avy hatrany ny fitsidihana sy fijerena ireo asa sy tetika asa ho tanterahina niaraka tamin'ireo mpitondra sy mpitantana ny fiangonana aorantsika ny fanazavana makasika izay fantatry ny nareo mijery areo ny arimo tsy mahita dia zay mijery avazy tany teo oka mba nijery an'ireo dia ohatra manantena zavatra zany ampio zay président fa zonge mipetranay dia tsy vitan'izany fa inareo tsy mbola arahan'olo-trosa fa atorazy foana nareo hoe aza matahotra nareo mino fotsiny ihany dia jerevantsika miaraka hoe fanotanan'io minona nareo fito amby roapolo amby zato ny fiangonana atao tandeha atao ataotsika ty apety nareo manao amity fa ataotsika fa matahotra fa izao tsy amin'ny anarako nanaovako azy fa asa amin'ny tompo ty fiangonana natsangan'ny pôly apôstôly dia ataotsika men'Andriamanitra famezam-pahasoava antsika no zany tsy ahihatra tsy amihana zay soahan'ny afitsika ka dia ny fomba anaovantsika azy dia zao ho jerevantsika aloha zay mamaika tena mamaika ahafahana miditra ao zay aloha natao dia ny nareo ihany malala azy za mampy hoe zao natao zao natao zao natao zao natao ataotsika izy fa zany dia zany no vita dia ny finoana sy ny fatokisa an'Andriamanitra atao antsika mihintsika fa vita dia vita io minonana fa vita io ary fa vita io ataotsika vita tsara dia ny hafa natao amintsika dia tenony fanahitana nataon'ny SDG teo zava-dehibe ina ho ny tanora ho anareo mpianatra eto sary fa tena sary paty be mihitsy a taona misy anareo sy ny lalaka izoranareo amin'izao fotoana zao noho izany a hitako tena manentana tsara mihitsy ny tanora manentana zay natao tao dia tena makasitaka azy mihitsy hoe atao izy azo atao hojerentsika koa ny ahafahana manampy anareo tanora ty maresaka avy any ivelany olona 540 farafakely no namony aingy ary maro ireo naratra vokatry ny fanafiandrona avy amin'ny Rosia tany atsinana ny Ukraine afaka andro vitsy anefa dia tokony roso amin'ny fifampiresana ka saina atao any Abu Dhabi momba ny fandripalemana ny Ukraine ny fianakavimbe iraisam-pirenena fanampanazavana Araky ny tatitry ny DTEK, orinasa tsy miankina lehibe indrindra misehatry ny angovo ao Ukraine, dia drone rosiana iray no nipoaka teo akaikina fiara fitaterana ny alahady lasa teo. Nitondra mpiasa avy amina toeram-pitrandrahana tantanan'ny orinasa ikasa ody any an-trano io fiara io. Vokany mpiasa 540 namoy ainy ary olona 7 hafa ny naratra. Nilaza ny DTEK fa nokendren'ny Rosia manokana ny foto-drafitr'asa arangovo ka natao lasibatra nandritra amin'ny fanafiana goavana ataony manerana ny Ukraine. Tao anatin'io andro ihany, balafomanga rosiana iray hafa namelony toeram-piterahana tao amin'ny tanàna Zaporizhia ka niteraka firehetan-trano tao amin'ny rihana faharoa. Olona 7 ny naratra, anisan'izany ny zazalahy kely 7 taona. Hatramin'ny nanomboan'ny fanafian'ny Rosia ny Ukraine tamin'ny volana febroary 2024 dia matetika lasibatra ny sivily sy ny foto-drafitr'asa stratejika indrindra ny angovo sy ny fahasalamana. Ity fanafiana farany ity dia nifanindry tamin'ny fanambaran'ny filoha Ukrainiana Volodymyr Zelensky fa hisy fampiresahana momba fandriampahalemana ataony talata sy ny alarobia ho avy izao any Abu Dhabi na eo aza io fanambarana io dia mitoy ny herisetra eny an-kianja. Lehilahy lava lehilahy indrindra maneran-tany sy ilay biby manana orona miavaka no afakely entina aminao androany arahoary.
teratany amerikany ny Nix Tueberl no nitoetra ara-batana tsy fahita firenana no nampalaza ity lehilahy ity. Manana lela lava indrindra eran-tany manko i Nick. Araka ny fanamarinana ofisialy nataon'ny Guinness World Record, manodidina ny 10 cm ny halavan'ny lelan'ny Nix Tueberl raha norefesina manomboka amin'ny tendron'ny lela ka hatramin'ny afovoan'ny molotra ambony. No amariny manam-pahefana tany Salinas, Californie, États-Unis zany tamin'ny 17 Novambra 2024. Teo no nahatonga ny Nick ho tompon'ny record Guinness amin'ny sokajy lela lava indrindra eran-tany. Tsy mifarana tamin'ny fananana record fotsiny anefa ny tantaran'ny Nix Tueberl, nampiasainy natao fitaovana famoronana zavakanto ny lelany ka nandoko ny sary. Zavatra tsy fahita firy zany ary nahatonga ny asany ho tena miavaka sy mahaliana. Na dia mampiasa ny lelany azy Nix Tueberl amin'ny fanaovana hosodoko dia mitandrona tsara amin'ny fahasalamana izy. Fonosony tsara ny lelany rehefa mandoko mba hisorohana ny fidiran'ny akora misy pozina ao amin'ny vatana. Eto dia mampiseho ny tantaran'ny Nix Tueberl fa azo avadika ho hery sy fahombiazana ny fahasamihafana. Iray amin'ireo karazana antelope vitsomonja any Azia ny saiga. Nitoetra tamin'ireo faritra tsy misy ala tao amin'ny havoana maro amin'ny Eropa sy Azia ny saiga. Ankehitriny tsy fahita intsony ny saiga fa tsy amin'ny tanety maina sy any an'efitra Azia afovoany ka tanidomindozany fahavelomany. Mora fatarina amin'ny orony lava sy miolokoloka izay miantona makany amin'ny vavany ny saiga, 10 ka hatramin'ny 70 cm ny halavan'ny saiga ary eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 20 cm ny hahavony eo amin'ny soroka. Milanja 20 ka hatramin'ny 15 kg eo ny lehibe amin'ny saiga. Ny tandroky ny lahy ihany no miolokoloka kely ary mirefy 30 cm zany. Miloko volombolamena malefaka ary fotsy ny volony. 70 andro no fitondran'ny vavy voaka ka 200 taona ny zanaky ny saiga. Matetika ny volana mena ho fahaterahany biby tsy fahita firy izay mampiseho fahagagana sy faharetan'ny natiora ny saiga. Teny vaovao hafa kely tomboky kilasy tokovavy no entina manakatona ny fampalalam-baovao tamin'ity alatsinainy ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-pitafara ampitso amin'ny ora mahazatra indray veloma tompoko.